100 kilometatra miala Antananarivo no misy ny distrikta ny Tsiroanomandidy. Fokontany miisa 4 no mandrafitra ny commune, ary fambolena vary sy katsaka ary fiompiana no fototra iveloman'ireo mponina ao an-toerana. Nandritra ny fiaonany izay nataony filoha Marc Ravalomanana tamin'ireo Tantsaha ireo, dia niompana tamin'ny tsy fananana masomboly tsara kalitao ny fitarainana izay nataony ireo Tantsaha. Isan'izany ny ao amin'ny fokontany Antanambao-Mahavelona sy Ambatofolaka ary ireo fokontany hafa izay manodidina ity commune ity. Tena sahirana masomboly. Masomboly sy zesika tena masahirana. Zesika izy olo misy any apahatra. Fa le masomboly zany tena masahirana. Ny ngadin'omby zany aty lafo be, dia ny tracteur koa zany lafo be ny adiny iray zany 5,1 hetsy ny tracteur. Tsy ny adiny iray fa ny 1 hektara. Dia angadin'omby ay fandriatana izany zao amizao sekoly tsy ampy. Rano tsy zazalo maloto. Ny fitaovam-piasana entina ambolena tsy ampy tsy maharaka. Ny dalo manao ny ataony zany hoe tsy ansécurisé dia ambanivohitra. Misy ny rispo ho an'ireo Tantsaha mba hamokatra. Saingy noho ny fahasahiranana amin'ny lafiny maro toy ny masomboly sy ny tsy fandriam-pahalemana dia teraka ny akamona satria any Antsaha manjaka ny ala-bokatra miakatra, Antanana morongatra ny vakitrano sy ny ala-potry. Tsy hitazam-potsy ny olana izay mianjady amin'ireo Tantsaha aho hoy ny filoha Marc Ravalomanana, ka nanolotra masomboly ho an'ireto Tantsaha ireto izy. Tsy fandriam-pahalemana, fitangany vidim-piainana, samy olana atrehan'ny vahoaka malagasy avokoa amin'izao fotoana izao. Tsy ny vahoaka ao an-drenivohitra irery intsony izao no miaina ao anatin'ny vidim-bary miakatra, fa hatramin'ireo Tantsaha mpamokatra noho ny tsy fisian'ny famokarana avy amin'izy ireo. Fototry ny olana ny fanaovana ambanin-javatra ny Tantsaha mpamokatra izay 800 ny malagasy. Ny ainako ny fambolena sy ny fiompiana hoy ny filoha Marc Ravalomanana, ary fantatro tsara fa ny fambolena sy ny fiompiana no fototra voalohany iaina ny vahoaka malagasy. Hitondra vahaolana ho an'ny fireneko aho hoy hatrany ny nambarany. Kely.